Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe. Sakaiza manody. Tantara nosoratan'i Sarobidy Miranto Francia. Novelomin'i Ainasoa, Salohy, Princia, Tovo ary Volana. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Voltira i Andry e! Ahoana? Ohatran'ny mba mandinidinika anareo eto aho za dia mahita hoe nareo ohatran'ny efa zokizoky olona ihany a! Tsy aza miteniteny foana rangaha fa tsy. Ohatran'ny mba mendrika maka madama amin'izay ko! Zaka ihany aho ve dia madama ny alaiko fa nareo koa ohatran'ny tsy azoko mihitsy e! Ka tairo ary kôzy hoe mba ohatrohatry ny ahoana zany mba hoe sipasipa reven'ny tony ohatra e! Ny ahy zao ny sipa reveko a sipa somary zarazara an de lavalava volo tsotsotra e tsotsotra reny izy zany rehefa mba miresaka sy ohatrohatran'izany ohatr'izany zany no mba sipa tiako e. Tony koa hita mihitsy e mpijery film gasy be. Ess aza mampime rangah fa za raha ny tena tsy tia an'izany e. Ko any anaty tantara gasy any lty misy an'izany sipa zarazara dia malamalama volo izany a. Tsy maintsy misy rangah fa ny anjara tsy miolaka. Nga tsy hain'i Ntaolo le fomba fiteny hoe vody sy bika aza manatandrify. Tara ary fa dia asio revy izany rehefa mba mahitahita an'izany any tonoko. Nareo indray ve no tsy ho kôzina rehefa mahita an'izay e! An! Sady tsy ho ela izay a! Sur ary e! Ary Na efa dia misy nga aloha any akatsika ohatry ny efa tena. maka toky be nareo zany le. Ah voatadavina fa tsy maintsy ho avy ho'a zay! Na dia akatsika any amin'i Dada Rabe ara tsy tsisy fika fa tonga dia tsy maintsy kobo e! Fa ahoana aloha ny tena fandehan'ny sera ato an-tanàna ato mandeha ve? Tsy mandeha ny mandeha aloha fa nareo ihany no mampiainga ny inspirako eo rehefa tena hoe an! Ok ary e! Fampikôzy ao ihany. Ok sûr e! Aa! Eny hoa fa mbola somary sahirana kely aho. Ah, tsika raha mbola ao anatiny mihitsy izao a, tena mbola ao anatin'ny tena ketrika mihitsy tsika e. Inona le ketrika? Tsy tafa raha voasera ohatran'izany a. Eny e, fa kozio ihany aloha hoe ohatrinona le izy e. Ein! Ssss tena kely dia kely izany an! Tonga dia tena cinq milaka cinq milaka ihany ny anay ny fanaovanay e! Ein! Efatra ihany ny ekipako ka! Sy aleo rangaha mihaona mivantana fa ohatran'ny tsy dia tsara koa le par téléphone, afera ohatran'izany ve? Ok ary e, ok. Amin'ny telo? Ok ary e. Zany revy ohatran'izany sy sera ohatr'izany ve dia ho resahana amin'ny téléphone fa tsy radanza koa tena ohatran'ny androany ve vao nanao revy e. Ha! Fa mangatsiaka koa izany andro izany amin'ilay orana avy a! Andraso hoe amin'ny firy izao? Humm efa ny dimy latsaka dimy, efa hirava izay Nora. Eny e, efa eto akaikin'ny fianarana ihany aho ity. Humm tsy hirava aloha ve ireny amin'ity orana efa avy ity e? Humm tsara vitany ialahy Ray Andry a! Reny tokoa fa nirava. Humm tsy ho kivy amin-dry izany ary Nora fa tena tsy maintsy hanandry a! Na andehanako aty isan'andro isan'andro aza. Hum! Izany miala any izany izy. Zany paoziny lesy raha i Andry. Ty mihitsy le hoe zarazara sy ny sisa le notedaviko tena mety amiko e. Efa hita akaiky eto izy. Manahoana Nora? Manahoana? I Andry ihany kay angaha tsy tadidin-dry? Ndry ary efa notsenaiko teto omaliko. Efa miteny anao aho hoe aza tsenatsenaina izany hoa. Ary aza dia masiaka be ohatran'io moa e. Ndry nge hoa tiako sy mahafatifaty kely anah mihitsy e. Dia maninona? Dia maninona ahoana fa alaiko vady ndriko? Ohatranao mitapy koa ianao ity. Ao ianao andehanako ka. Avia moa aloha fa inona ary ity e? Afaka ateriko nge ndry e. Humm, andeha bus aho fa sady ny orana koa avy be. Eny indray ary e, fa ny angatahako amin-dry fotsiny ry Norah dia hoe mba afaka manasa an-dry mba handehandeha kely ve aho rahampitso? Sady larobia hariva ange rahampitso tsy mianatra nareo e! Ohatran'ny mankaleo be anah koa ity lehilahy ity izany ka! Nefa tsy afenina aloha fa za koa ary ohatran'ny tara amin'izany fa izy ohatran'ny mitsilantsilaka ity no tsy hahavoazako azy. Za ve rangaha ekeko any ny fotoana iarahana amin'io? Nora hoa variana be ndry! An? Fa amin'ny firy nefa izany e? Io fa nanaiky neninahy lesy Raiandry. Ohatra hoe rehefa mirava amin'ny dimy ohatr'izao ihany dia alaiko eto ihany ndry raha mety. Aza matahotra ndry fa tsy hariva be any tsika fa vetivety ihany ka. Fa mirava amin'ny dimy ahoana moa ko zay nga mianatra hariva rahampitso? Hay tokoa moa ie dia mirava atoandro izany ndry ny alaiko e. Alao ary fa hita eo e. Dia ateriko ndry izao sa ahoana? Humm, zokinay masiaka be ka. Eny ary e. Ao fa rahampitso izany dia tonga aloha eto aho miandry an-dry. Zay an! Velomy Nora. Veloma. Humm! Misy fanantenana any amin'ny 70% any lesy Raiandry a! Hisy azy indray ny hafalian'ny ekipa ao an-tanàna raha vao hitondrako an'iny ao. Aa dia mazotoa homana akia, mazotoa a! Humm. Fa inona amin'izay hoa izany ilay resaka tianao hatao amiko e? Ay, hitan'i Nora a? Humm. Izao akia, hatramin'ny fotoana nahitako an-dry voalohany a, dia hitako hoe ndry ilay tena tiako. Izany hoe vehivavy zarazara, lava volo ohatran-dry sy tsotsotra ohatr'izao mihitsy no tena mba anisan'ny vehivavy faniriako dia nahita an-dry aho dia tonga dia faly be dia reny mitsena an-dry ireny foana saingy avonavonan-dry moa dia androany vao mba niresaka tamiko ndry. Zany hono izy io? Hum. Dia ahoana re izany ny ataoko e? Za koa aloha tena efa tena tia an'azy e. Nefa sh. Dia inona moa izany ny azoko atao amin'izany eo? Mba milaza koa ndry hoe tia an'ahy sa tsy tia an'ahy ko? Humm. Ianao ary hono maditra be hozy izy zokinay ko. Zokinareo iza koa izany? Any izy any. Mahafantatra anao tsara. Teneno ny anarany fa aiza koa ary ny ahafantarako an'izany hoe iza izy nefa mahafantatra an'ahy e? Nirina ny anarany. Dia izy efa niteny amiko foana hoe aza miarakaraka amin'iny Andry iny hozy izy fa bandy maditra be iny. Sh! Mandreraka koa izany Nirina Nirina izany rangaha a! Sh! Raha izany no tena ohatran'ny hoe manelingelina an'ity revy ity dia tokony karakaraina any mihitsy izany. Sady tsy ela amin'ny ekipa no mamita an'izany. Fa aleo aloha ialana nenina tsara fa ohatran'ny efa misy fanantenana ity. Eny e, fa za ange tsy hoe hanadala an-dry fa teneno mihitsy zokinareo hoe afaka mankany aho dia miresaka aminy sy ny fianakavianareo mihitsy aza. Zany? Dia tena sahala aminy manao an'izany? Eny ho'a. Tiako loatra ange ndry ry Norah e! Raha ohatra ka tsy mino ndry dia ao porofoko amin-dry. Maninona? Eto aty ange ny tanan-dry e! Dia akipio ny mason-dry. Mouah! Hay! I Andry koa rangaha dia manaitaitra ka! Dia valio amin'izay ary. Mino aho fa tsy nanaiky horohako teo ndry raha ohatra ka tsy tia anà koa. Dia ahoana moa izany no tena ahafantarako hoe tena tia anà tokoa elah izany? Fa iny bisou nataoko an-dry teo iny ko. Dia ilay efa noteneniko teo koa hoe afaka miresaka amin'ny zokinareo a! Eny ary e! Raikitra ity. Dia tsy mampirafy anà elah a! Eny Za hoa. irery ihany. Matiko raha vao mampirafirafy anà eo a! Eny akia ry anjely keliko a! Dia sady mazotoa ihany amin'izay ary aloha ndry e! Za koa ity ohatry ny hoe faly be izany dia tsy dia mahay hihinana koa. Tsara ilay crevette e! Ie, matsiro be mihitsy. Ohatraohatran'ny tena maina ange ry Nampy ny aza tamin'ity herinandro ity e! Aiza ve rangaha ka phone ray aza tsy misy? Tssy! Na ny vola azo aza tena mince kely mihitsy a! Tena kôzy lesy izany le! I Andry a! Ohatran'ny mahakivy ihany le izy indraindray a! Tssy! Aza mora kivy izany kosa rangaha fa inona ary ity a! Tssy! Norme ihany le ty raha ho kivy ny sipa a! Rehefa tsy mandeha anie ny sera dia tena tsy ampy le régime e! Tssy! Fa régime ve zany no tena tsy ampy amin-dry no mahatonga an-dry hoe malemilemy ohatran'io e an! Ka tena zany lesy ny marina a! Ohatray. Tssy! Zany ary no tonga dia régime e! Tonga dia fohy ihany. Sûr mihitsy lesy frère a! Fa moramora ihany aloha fa na zany aza ohatran'ny misy entana bonne be iny a! Aiza letsy zany le. Sy efa hoe iny miainga any iny ho'ako. Mangina amin'izay loha. Ndana aloha ndry mody manketsy mipetrapetraka etsy amin'ny lalana etsy. Dia tonga dia tairo fa vao taitra eo io tonga dia tafiditra ao anatin'ny tena haratontsika e! Sûr sûr lesy a! Ein ndao ary. Aleo fa hipita eny aho. Ary anaovy tsara aloha ilay capuchon fa kobo be hoe sipa raha ohatra ka eo a! Tairo tairo ary e! Efa vita daholo ny zavatra nasain-dry nataoko ka sao dia mba afaka mandeha amin'izay za sady efa manakaiky ny lera fidirako kia. Hay e, mandehana ary e. Fa aza variana any amin'ny namana any rehefa mirava fa midia malaky ndry a. Nefa za zao vao saika mba hiera kely fa hiaraka amin'i Andry hamangy ny dadatoa marary eny amin'ny hopitaly izay androany hariva. Zay indray ndry. Isaky ny avy mirava mianatra ve dia hamorona tany andehanana foana? Efa matetika mihitsy izay tato ho ato a. Eo moa kia Nirina a! Za moa kia mba hiaraka aminazy a! Androany ihany moa kia, zany moa e! Humm, eny ary ko. Mandehana fa na zany aza aza miandry alina be vao mody a! Dia ataovy tsara ny fianarana e! Misaotra akia zoky a! Lasa fa mazotoa nareo mianaka. Ok ary, mazotoa koa ndry. De efa zay nikaoziko an-dry zay teo daholo zany ny tena drafitra e! Fa mila mihetsika zany tsika e! Ohatran'ny sarotra ihany izany fa maninona raha mba atao amin'ny fomba tsotra e? Miala tsiny fa tara kely za a! Salama tsara daholo ve nareo e? Ein a, salama tsara izay ka! Fa efa vita ity ny plan rehetra. Dia resahako antsika eo ihany izany ny tena fandehany e! Sady efa nazavazavaiko tamin'ny nampy teo daholo ny fomba hanatanterahana azy sy ny sisa sy ny sisa e! Sarotsarotra ihany a! Zany ve? Dia ahoana raha kobo amin'io tsika? Aa, calme aloha nareo e! I Andry izany a, efa mandinika tsara vao manao zavatra. Tsy vao sambany ange tsika no nanao an'ity revy ity e! Na zany aza ko, ohatran'ny mampanahanahy ihany. Aa ela be zany rangah fa tairo amizay ki le sigara be fa tsy aza avarivarina eo ry nampy a! Tsy nareo hoa calme fotsiny fa za nge ty e! Zany ary e! Na zany aza mila mailo tsika fa zaika ratsy anie le farany teo iny e! Soa ihany ary elah mba efa nanana dadatoa polisy fa raha tsy zany angamba de tena nidoboka tany daholo tsika. Miantso anareo za rehefa complet ny fitaovana ampiasaina rehetra rehetra. Okay. Dia ahoana akia ry piso a? Tonga soa izany ndry. Misaotra malala a! Miala tsiny fa tara be za. Efa ela be nga ianao no tonga teto? Aa, tsy dia mbola ela ihany ka! Fa ça va tsara ve aloha ndry e? Ça va lesy fa mbola be raharaha be natao koa za teo no nahatonga anah tara teo a! Zany e? Sady mbola nandainga kely koa fa tsy nahazo fahafahana mihitsy. Tsy maninona akia izany fa za miandry an-dry foana a! Tiako nge ndry ity e! Misaotra lesy a! Fa misy zavatra tiako ho tenenina an'lah hoa e! Fa inona izany ki? An? Zavatra mahafinaritra ve aloha sa ahoana e? An? Ahoana re izany e? Fa inona? Tsy zavatra tsara aloha ilay izy e! Mifanohitra amin'izany aza. Ss, lazao rangaha fa liana be ilay bandy fa inona ary ity miolakolaka ity a! Tss. Ny fomba fiteninao moa mba ahitsio e! Tsy mitovy amin'ilay namanao mpifoka moly ireny nge za ry andry e! Za indray ndry a! Tss. Lazao rangaha fa tsy. Ka Ein. asain'ny zokinay misaraka amin'lah nge za e! Efa koboko mihitsy nge fa tsy avelan'ny zokinao iny mihitsy za hoe hiaraka aminao e! Fa tsy koary nga zany e! Tsy manakana ny fitiavantsika mihitsy izany. Afaka miaraka miafina foana tsika sy ndry sa ahoana ozy izy ndry? Tsy haiko lesy ze atao a! Aleo ary aloha aterina mody ndry fa za koa ohatran'ny mbola manana fotoana kely amin'ny namako avy eo e! Rahampitso rehefa avy mianatra ndry dia tsenaiko dia miresaka tsara tsika sy ndry sa ahoana? Eny ary e! Dia misaotra tamin'ny androany. Tsisy isaorana akia fa ndao andeha izany e! Ndao! Ndao ary. Fa inona no tia mahavariana be anao ato an-dakozia ato ity ry Nora a? Laoka efa may be izany dia tsy hainao akory? Oay! Tena loza koa izany marina! Fa maninona ianao ity e? Sa mbola miasa saina amin'iny andry mpanamoly iny ihany ve? Zandry a, tsy sahaza anao hoa iny olona iny. Tsy mendrika anao iny. Jereo ny toetrany sy ny fombany. Vao tsisy atao any an-tranony any dia mifoka maoly sy manadala vehivavy ary migafy etsy sy eroa. Tsy hahasoa anao mihitsy ny olona ohatr'izany. Sady mbola zaza loatra ndry ry Nora a! Ka za nge tia anazy e! Eny hoa! Dia izy koa tia anah. Tsy olana izany toetra ratsiny izany fa afaka ampiako miadana eny foana izy hiala amin'ny zava-mahadomelina. Toetra ratsy nge ki azo ialana e! Razandry malala ô! Ahoana? Henoy ny anatr'ity zokinao. Tsy hanolo-bato mafana anao ne za e! Sady efa nahita fiainana ka. Mananatra sy manoro lalana anao. Ka izy nge no tiako e! Avelao moa izay mba hiaraka e! Tsy vitako izany hiaina tsisy an'i Andry izany. Tiako moa ky izy a! Humm! Manginy ndry fa aza be tomany amin'ny zavatra tsy hahasoa eo ka! Ary ndao any an'efitra tsika fa taitra izany zaza izany. Tena tsy nampoiziko tratran'ny loatra izao izay mianaka vao tafody. Tena mba tsy tiako koa aloha ny toetran'ilay madama teo iny ka. Nampiandrasana ny sitrapony nandritry ny ora firy teo aho. Tsy ninoany ny fitarainako hoe mbola lavi-podiana fa andraso foana ihany hozy. Dia niandry foana teo tokoa moa nandritry ny ora maro ko. Mifoka sigara dia miantso olona telefaonina, mivoaka sy miditra an'ilay birao fotsiny nefa ny ataony. Avy eo indray tsy mba maimaika izany izy namadibadika an'ilay boky nojereny ny numéro an'ny dossier-ko fa hum tena henjana ka. Eny e, tsy azo atao moa fa dia ohatr'izany foana rehefa manao taratasy eo amin'io birao io. Eh, ity mbola lalantsika hody sombinaiko. Mbola lavidavitra ihany nefa za zany tena reraka tamin'ny fiandrasana an'ilay madama tary. Hereziko fa mamy mody e. Fa mba amin'ny firy ary izao no mbola tsy miditry ny trano ihany Nirina mianaka e? Tsy mba fanaony mihitsy izao fa za foana aza no bedesiny raha vao sendra taraiky. Aleo ngamba atsoko mihitsy izy fa tsy mandry amin'izao ny saiko ka. Hay! Tena tsy mandray mihitsy izy fa mi-sonner libre fotsiny. Fa misy inona ary e? Zoky a! Dia lasa sahady ve ianao zoky a? Aiza no alehako e? Inona no ataoko? Tsy rariny kosa rangahy zao a! Fa tena ahoana loatra e? Aloha loatra akia zoky a! Ok'izay akia Nora a! Zao akia ny lahatra fa mahereza a! Zany an! Hifaliana kely akia jerena a! Eny e! Misaotra indrindra akia mampahery ahy fa tena mafy loatra izao fahoriana izao. Mbola tsy nisy roa taona akory ve akia no nahalasa an'i mama dia nirina. Mifohaza hoa! Mifohaza Tombokia! Mbola mila andriana akia izahay e! Ok'izay akia, zany an! Ndao aloha ho entiko maka rivotra kely eo an-tokotany nareo mianaka fa sao dia ho torana eo koa ndry tiako. Mahereza hoa dia atrakao ny loha fa zay hoa sy lahatr'Andriamanitra a! Ndao ary e! Ok, mba raiso aloha ity zaza ity fa tena reraka be koa za zany a. Dia ahoana ry sipa, dia ahoana ny fandehany e, an? Dia zao lty e! Fa mba henjana koa aloha ny nanaovan'lah an'ilay action rery tany a! Ka nareo tsinona mitavozavoza dia aleoko tonga dia mihetsika ko! Ary zarao aloha ilay fandehany fa ohatran'ny mihinan-drery be anie nareo zany e! Tsy ho lany zany e, endraso ary an! Zany ary izy zany e! Fa nankaiza daholo aloha ny akama fa toa ohatran'ny tsy misy tonga namonjy an'ilay fivoriana nefa mba bobaka be ihany nge ny revy nentiko ato e! An! Ndao rangaha atomboka ny revy de manoro zareo rehefa tonga eo a! Sa ahoana? Mbola ho avy eo foana ireny fa mety tara kely fotsiny fa andao ary e! Tairo ary e! Tonga de atombohy! Tairo ary! Vita iny ny fandevenana an'i Nirina ka hiatrika fiainana ireny amin'izay izany izaho manomboka eto ko. Hum, trisy mantsy ry zoky malalako. Tsy mba nialana nenina akory ianao. Nirina, tsy maintsy fantatro ankizy e, nahavanon-doza. Manome toky aho. Aiza akia ry Nora a? Aiza izay olona ô? Mandroso fa tsy mihidy io e! Ary aza miteny mafy be sy migadogadona fa misy zaza matory ange ao an'efitra ambadika ao e! Ary toa kizitina be nge ndry izany androany e! Eny ary e, ao fa hitsaitsaika aho fa ndry koa izany izy. Ie, dia mipetrapetraha. Misaotra akia a! Fa zao, tsy hoe mamoa fota-mandry akory ky fa miala tsiny fa tena tsy tafa-nihodina teny amin-dry mihitsy ny bandy tamin'ireny fahoriana ireny fa Nahamay be mihitsy ny tao an-tanàna tamin'ireny e! Mahaiza akia mionona dia enga anie mba ho lasan'izay daholo ny ratsy rehetra. Misaotra ry Andry a! Misaotra mampahery fa mafy misaraka aman'aina. Eny kia, mahereza foana hoa. Misaotra fa ndraso vetivety hangalako jus ianao. Ohatry ny tsy mahalala fomba zany za hoe manam-bahiny nefa mijerijery fotsiny. Humm aza misahirana amin'izany kia. Vetivety fotsiny moa e. Ndana ary e. Nanahoana akia? Vita ve? Vita aloha izay akia iny ny dingana voalohany fa za indray dia tsy hiandry fotsiny amin'izao ka! Hiezaka hanao fanadihadiana aty amin'ny sisiny ihany aho. Ilazao foana ihany aho rehefa misy ohatra hoe hanampiana an-dry a, fa za eto foana akia a. Eny akia a, miteny za rehefa misy manahirana fa ndao aloha mba atery mody izay mianaka vao mandeha ndry. Tena ohatran'ny reradreraka koa za dia tsy ho zakako irery ity zaza ity kiko. Sanatria ve ka tena i Andry marina no ambadikin'iny fahafatesan'i Nirina iny e? Tsy nifanalavitra tamin'iny andro iny mantsy no nakany an'ilay tady taty amiko. Loza angaha? Dinah a! Ah! Ahoana hozy izy ndry? Ndao aho mba atero hoa aloha izay mianaka! Inona koa ary no nahazo an-dry vetivety teo e? Humm, tsy misy ininona akia fa ndao ary e! Ohatry ny hafahafa koa Dinah teo iny ka. Tsy fomba mihitsy ny varimbariana ohatrin'ilay teo iny rehefa miaraka izay roa vavy. Hitako sady variana sady ohatrin'ny natahotra izany izy vao naheno hoe vita ilay taratasy fitoriana. Sao ary dia mba misy ifandraisany aminy na misy zavatra fantany mahakasika an'iny raharaha iny e? Hum dia ho afeniny amiko kosa ve? Aga! Tsy inoako ihany izany ka! Tadidiko tsara mantsy fa niaraka foana izay roa vavy tamin'iny andro nahafatesan'i Nirina iny. Ndraso tokoa hoe tadidiko tsara mihitsy aloha ka! Ny tapany maraina samy nandeha tany am-pianarana izay. Dia niaraka nandeha nankany sy nody mihitsy azako. Ie. Dia avy eo nandeha naka an'ilay ravin-damba anaovana tenue izy. Naharitra adiny roa teo ngamba. Dia tonga avy any izy dia niaraka nikarakara sakafo teto sady nijery télé. Aa! Ny saiko koa angamba no lasa lavitra fa izy aza teto amiko teto foana ko. Eny e, tsy dia atokisako aloha ny fihetsiny naharay an'ilay appel avy tany amin'ny hopitaly tamin'iny e. Tena tsy taitra mihitsy izy fa ohatran'ny hoe efa fantany izany fa hilaza ny fahafatesan-jokiko ilay antson'ny mpitsabo. Vao tapaka anefa ilay antso dia teny malefaka izy hoe, Mahereza akia, tsy namantsika intsony i Nirina. Oay, tena taitra izany zaza izany fa aleo aloha jereko any. Aiza koa ary no nasiako an'ilay biberon teo e? Aiza ary izy teo? Hay ito kay ka. Ao ary misakafo dia mangina akia. Ao moa e. Nataoko aiza koa ary le trousse omaly iny e? Tena saika ratsy iny omaly alina iny an! Mbola tsy nifanena tamin'ny mpanao fisafoana ny tanàna iny mihitsy aho rehefa mody avy manalanala. Soa ihany aloha fa nisy kirihitra azo niafenana e! Aiza izy izany ry Ben Dia a? ahoana ry sipa a? Ary inona no tsy hita no toa mikarokaroka kitapo ety an-dalana le? Aa misy trousse kely izay fasiako régime kely izay hoa ohatry ny taraiky any amin'ny tanàna le izy e! Dia izay no tadiaviko eo e! Kôzy a! Ein! Ary fandeha ho aiza ary izy izany loha e? Any amin'ny mahazatra ihany tsika e! Fa ahoana? Mba te hanalanala kely ny bandy fa elaela izay tsika tsy mba nifampitaona nivorivory mihitsy ko! Tsy le ko maninona zany raha mba miaraka e! Za zany koa anie ka ohatran'ny tena tsy ampy tsy ampy régime e! Tena tsy misy anjaran-dry mihitsy ry sipa a! Sady le trousse ary tena ohatran'ny tsy ato a! Sur ary e! Aleo hiala ny sipa hitady any an-kafa zany ko! Ok ary e! Sipa tsy! Aiza koa dia hoe tsy hanome participation fa tonga dia faly hijapy train lava eo zao fotsiny? Tsy aa! Allô? Eny tompoko. Maheno tompoko ô. Ay! Eny ary e. Ho avy aho tompoko. Fa misy inona hono akia? Hum, ny any amin'ny biraon'ny polisy akia no niantso teo ah. Tratra hono ilay mpamono olona. Izany ve? Dia ahoana akia? Mila mandeha any amin'ny poste de police za raha hariva amin'ny telo fa efa vita hono ny enquête dia niaiky ny helony ilay nahavanon-doza. Tsara kosa akia izany a! Fa za tena misy zavatra ataoko dia miala tsiny fa tsy afaka hiaraka amin-dry ihany aloha za androany a! Andray kosa akia ry Dinah a! Tena marina anie izany e! Ny fotoanako androany efa voalamiko mialoha dia tsy afaka mitako olona aho. Laozako aloha nareo mianaka fa efa lera tokony handehanako koa izao. Mazotoa dia mahità ny rariny akia a! Eny ary e! Misaotra akia Dinah a! Hum, ohatry ny hafahafa koa izy teo iny an! Fa ahoana ary? Nampy ah! Nampy hoa! Fa misy inona akia? Toa sempotra be ndry izany fa ahoana e? Shh! Mandroso aloha dia mipetrapetraha. Nampy ah! Loza anie e! Fa ahoana e? Fa misy inona? Misy manenjika ve ndry sa inona no mahasemposempotra ndry eo e? Tena loza hoa! Loza hoa ry Nampy a! Le ty e, kôzio rangaha fa aza mampitaintaina eo a! Loza inona? Shh! Tratra akia! Iza no tratra? Aha! Kôzio rangaha fa le ty e! Hum, nareo zany koa ohatran'ny tsy hiteny izany ka! Tratra hoa i Andry tamin'ny fahafatesan'i Nirina iny! Kôzy ve? Ary ndry? Ahoana ny position an-dry amin'izany ka? Tena tsy haiko kia, inona ny ataoko? Hum, calme aloha ndry e! Ao fa hitadiavana hevitra ndry. Tsy nampoiziko ianao ry Andry a! Ianao olon-dratsy sy mpamono olona. Tena tsy nihevitra anao ho hahavita an'izao mihitsy aho. Marina e! Tena mifona akia ry Nora a! Tena mifona fa fitiavako an-dry daholo no nahatonga an'ireny. Tsia ry Andry a! Mba hainao fa tsy fitiavana izany amiko. Tena mifona moa ki za, tena mifona hoa. Aa, io se fidio any amin'izay a! Tsy hiresaka aminy intsony aho, sady tsy te hahita ny salovatavany na ray minitra fotsiny aza. Aza manao an'izany ki a! Zao ry Andry a! Zakao ny vokatry ny hadalanao sy ny haratsian-toetranao. Lehilahy tsy vanona ianao. Io rasefo eto any amin'izay a! Nora a! Nora hoa! Nora a! Veloma ianao! Dia nanahoana akia ny tany? Aa, mbola misy namany karohana hono kia fa ny mpamatsy fitaovana koa no tompon'antoka tamin'iny vono olona iny an! Dia mba ho iza ary e? Tena tsy mahafantatra ny naman'izy iny mihitsy nge akia izaho e! Izaho koa aza akia tsy mba mahita azy manana namana mpiaraka aminy izany. Ohatry ny mandeha irery izany foana izy iny isaky ny mifanena amiko an! Dia gaga akia izaho. Olo-tiako izao no nahavita namono ny zokiko. Na za koa aza akia, sady mba hendrihendry aloha raha ny fijeriko azy akia nefa nahavanon-doza. Fa hendrihendry ahoana koa kia? Hum, mody midokadoka azy io koa ikala be tsara velatsihy ity. Olona misotro sy mifoka zava-mahadomelina iny ve ki dia mba tenenin-dry hoe hendry? Taiza koa ki nahalalan-dry an'izany? Mpamosavy mandeha alina aza ki misy mahita ka maika fa izy tsy menatra amin'ny manao ny ataony amin'ny andro mazava. Izany ve ki? Ie. Angata-dalana aloha ki za a. Eny ary e! Fa aza ela any ry fa miandry an-dry izay mianaka vao mandeha miantsena amin'ilay resatsika iny an! Eny akia a! Mba tsy rariny kosa rangahy ny nahazo anah a! Za indray ve zany ny 48 heures nefa dia Dinah no manaonao foana tany le! Tena tsy. Zao za savilaniny ohatrin'ny inona tratran'ny hatsiaka tao amin'ny violon tao. Iny anie kala ratsy iny. Dinah a! Andraso aho! Lady e! Ssss! Hitan'i Nampy indray koa aho. Taraiky eto. Aingana ndry fa maika a! Maika ho aiza? Sa andeha hitsoaka indray? Efa voalaza tao amin'ny biraon'ny polisy daholo ny marina rehetra. An! Fa dia nahoana kosa akia ry Nampy a? Ary avia aty ateriko an'izao dia izao ihany fa tsy hanahirana ny polisy. Za indray ve rangahy no nidy violent tany tamin'ny hadalanareo le? Tsy misy manaiky an'izany kosa eto e! Mbay ndry dia aza mitazotazona eo ka! Iny ny polisy iny haka ndry e! Fona re tompoko ô! Tsy nanao ininona izany re za e! Oka moa sefo a! Aza fatorana amin'iny ny tanako! Mifona ho aho Nora a! Mamelà anah ndry fa tena tsy safidiko ki iny a! Fitiavako an-dry daholo nge ny anton'ireny retraretra ireny e! Dia tena vitan-dry ve ki ny nitory anah an? Tena tsy mino aho ki ry Nora a! Tena tiako nge ndry e! Misaotra tamin'ny vitanao fa adinoy ny fitiavako ry Andry a! An ndray? Raha tena tia anah marina ianao a, tsy namono ny zokiko mihitsy. Zakainao ny sazy vokatry ny hadalanao fa mendrika anao izany e! Nora a! Fona akia izahay a! Sakaiza manoto ndry e! Tsy vanona! Tsy nampoiziko akia ny vitan-dry tamiko ry Dinah a! Tsy namana no nandraisako an-dry fa rahavavy nefa reny ny zava-bitan-dry tamiko! Eny e, fa na zany aza mba tsarovy ki za de mba vangio refa mba misy fotoana ndry fa aza avela hijaly rery any am-ponja any a! Aza avela hijaly rery any kosa akia malala ndry a! Velomy nareo e! Tsarovy fa misy farany ny zava-drehetra ary ny marina tsy mba maty. Mifona akia! Natolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo teo Tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe. Sakaiza manody. Tantara nosoratan'i Sarobidy Miranty Francia. Novelomin'i Ainasoa, Salohy, Princia, Tovo ary Volana. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny prod. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.